Vovon'ny baolina kitra tsy misy sary izy ity no omenantsika aloha izao fidinan'ny tompon-dakan'i Madagasikara. Taorian'ny andro fahadimy amin'ny fidinana voalohany dia efa saika fantatra ireo hiakatra amin'ny dingana faharoa ka avoka taloha vitsivitsy no omenantsika aloha amin'izao hariva izao. Ny Elgeco Plus nandresy ny AS Scorpion Bekil tamin'isa fito no ohatra, ny AS Adema nandresy ny Asquimamboeny tamin'isa roa ohatra, ary ny FIFA Fifi TFC avy any Antsinanana nandresy ny Ajesay amin'ny Bongolava tamin'isa ray no ohatra. Toy izao ary ireo vokatra isaky ny vondrona ireo ekipa efa tafita amin'ny fiodinana manaraka. Any Ambanja ao amin'ny vondrona A dia mitarika ny ASADEMA manana isa 13, ny ASKIM manana isa 10 ary ny MMFC manana isa 8, laharana fahatelo izany ny MMFC. Amin'ny vondrona B kosa indray, any Tomasina laharana voalohany ny FIFA Fifi TFC manana isa 20, laharana faharoa ny TAFTIM manana isa 10, ny Ajesaya manana isa 10. Ao amin'ny vondrona AC kosa indray, any Antsirabe laharana voalohany ny Knapsa Sport manana isa 20, ny INATE MFC manana isa 5 ary ny Formula Club manana isa 7. Ao amin'ny vondrona D farany izay milalao antolara kosa indray dia ny Elgeco Plus manana isa 13 no larana voalohany, FC Ailaka ka manana isa 14 faharoa, ary larana fahatelo ny FC Transport manana isa 5. Izay zany ny vovon'ny baolina kitra tonga eto am-pelantanana aloha amin'ny ity hariva ity ao anatin'ny fidinan'ny tompon-dakan'i Madagasikara. Fanadidinina afara no arahantsika amin'ny ity hariva ity kosa dia ny eo amin'ny taranja karate izay nankalazany fa 40 taonany ny kluban'ny AK mendrika ny seho rehetra tetsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina, nandritra izany fankalazana ny taonjao bily fa 40 taona ny kluban'ny AK izany. Totosa araka ny tokony ho izy ny seho rehetra nokarakarain'ny AK tetsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina, nandritra ny fankalazana fa 40 taona ny joron'ny klub. Ny zara roa niavaka tsara nihetsika teo amin'ny tapany voalohany izay nahitana ny kata sy ny kimite. Ny tapany faharoa kosa dia ny fampisehoana gala de Jaramasio. Teo amin'ny vokatra ara dia nisokandina zareo avy eo amin'ny AK avaratrano teo amin'ny kimite, ary teo amin'ny kata kosa dia zareo tegersa no tena nisongadina. Toy izao ary ny vokatra rehetra teo amin'ny kata ho an'ny Skazi Benjamin dia voalohany koloina vao mitegerisa, faharoa Brenda avy eo mitegerisa Formelala ihany. Skazi Benjamin voalohany tokina avy eo amin'ny Aska, faharoa Dilanina avy eo mitegerisa Formelala. Teo amin'ny senior lehilahy dia voalohany Tanjona avy eo amin'ny akavaratrany, faharoa Dina avy eo mitegerisa. Senior zazavavy arana voalohany Gael avy eo mitegerisa, faharoa Vatsoa avy eo amin'ny Iska. Ho an'ny Skazi veteran kosa mihoatra ny 50 taona dia voalohany Emilien avy eo mitegerisa, faharoa kosa Inomentsoa avy eo amin'ny AK Betafo. Vokatra teo amin'ny kimite, Skazi kadety voalohany zareo avy eo amin'ny AK Ambopo, ary ny faharoa kosa ny Tim Ambomanarina. Isan'ny tarika moa ny fananana teo amin'izay kimite izay. Ho an'ny Skazi kadety voalohany ny AK Avaratrano, faharoa ny Omeo Farma. Teo amin'ny senioro vehivavy dia larina voalohany Kokatsu, faharoa kosa zareo Otomatsiatra Karatedo, ary teo amin'ny senioro lehilahy dia voalohany ny Kosfa, faharoa kosa ny AK Avaratrano. Dia natokana ho an'ny miaramila, ary hitantsika ao anatin'izany fampiarana ireo kilaozy vaovà isan-karazany. Hitantsika teo indray Vary Matsoki, hitantsika manaraka eto indray ny technique de protection. Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale.
Nandravaka ny etsika ny fiogavana nasehon'ireo taranja maro samihafa nandray anjara tamin'ny Galady Zaramaso. Izay ihany koa topo klasy topoko vavy no mamarana ny fotoanantsika amin'n'ity hariva ity dia mametraka ny veloma ho mandra-piona amin'ny herinyny toy izao indray isaorana petsaka ianao tany tokantranotany nanaraka ny fandarana mahery hatramin'ny farany.